Aleloia! Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a! Miarahaba anareo aho a amini anaran'i Jesosy Tompo. Anio alatsinainy voalohan'ny volana jolay 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, raha hitanao ny sary eto amin'ny video dia amin'ny maha-nofo ahy dia niahotra aho hamoaka ny sariko teo aloha satria menatra aho, menatra ny amin'ireo sariko teo aloha. Ry havana, tsapako fa tsy izaho mihitsy ilay sary teo aloha, fa ilay sary ankehitriny no tsapako ankehitriny fa izahako. Ry havana, tokony ho toy izany koa ianao. Tia antsika Jesosy. Matoa ny Tompo niantso ahy, nanova ahy, dia tiany koa ianao hovainy sy ho amboariny. Ry havana, misy Andriamanitra, miteny Izy ary tonga Izy manafaka antsika. Tamin'ny fiainako izany tompoko, tamin'ny fiainako izany. Raha ny fiainako teo aloha dia teo ny amin'ny fitiavana izao tontolo izao. Jezebela mihitsy no tao anatiko, ary tsy niseho izany devolin'i Jezebela izany raha tsy efa niverina tamin'i Jesosy aho. Raha mbola manao ny fiainan'izao tontolo izao ianao ankehitriny dia mbola tsy hiseho aminao mihitsy ilay fahavalo izay mangalatra antsika. Ry havana, nahita ny Tompo aho tamin'ny alalan'ny nofy ary koa fahitana Izy ilay fahazavana lehibe. Ary hitan'ny masoko mihitsy ilay fahazavan'i Jesosy tamin'izy tonga nanao opération ahy. Ry havana, tia antsika anie Jesosy. Ary miteny, miteny Andriamanitra. Niteny tato an-tranoko ny Tompo. Henoko ny feo antoin'ny trompetra. Manasa anao aho hihaino ny vidéo Fijoroana Vavolombelona ato amin'ny Ho Avy Jesosy Tompo fa maro ny Fijoroana Vavolombelona tian'ny Tompo hikasihana anao. Miantso anao Jesosy. Velona Andriamanitra, velona anie Andriamanitra. Ry havana, isika tsirairay avy dia tian'ny Tompo avokoa ary tiany hovonjena avokoa. Ny mpanota no tadiavin'i Jesosy mba hibebaka aminy. Tsy ny marina mihitsy akory no tadiavin'ny Tompo fa ny mpanota. Isika rehetra dia mpanota avokoa. Ry havana, mbola manatsotra ny tanany i Jesosy amin'izao. Mbola manatsotra ny tanany Jesosy. Te hahita ny Tompo va ianao? Tsy any anatin'ny fiangonana trano na ny fombafombam-pivavahana mihitsy akory no ahitantsika an'i Jesosy. Tsy ao anatin'izany mihitsy Jesosy. Ry havana, mila ianao manatona an'i Jesosy amin'ny tena fahamasinana sy fahamarinana. Araka ny teniny ao amin'ny bokin'ny Hebreo toko faha-12 andininy faha-14. Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Ry havana, marina izany. Marina izany. Isika raha tsy masina dia tsy afaka hiditra any an-danitra. Miantso anao Jesosy anio mba tsy hivazivazy intsony ny amin'ny fanahinao. Ry havana, efa kely sa ny fotoana dia ho avy Jesosy any amin'ny rahona lanitra. Efa niomana va ianao? Aza tia izao tontolo izao. Fa ny zavatra eto amin'izao tontolo izao anie ka tsy avy amin'ny Ray e! fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Raha tia rehaka ianao, raha tia vola ianao, tia harena ianao, tia fijejojejoana ianao, tia zavatry ny tany ianao, dia an'i Satana izany. An'i Satana izany. Aoka isika hiverina amin'i Jesosy. Aoka isika hanompo Azy. Aoka isika tena hihaona Aminy. Ry havana, miteny ny Tompo ary misy Andriamanitra. Misy Andriamanitra. Ho avy Jesosy any amin'ny rahona lanitra. Miantso antsika rehetra Izy. Na iza na iza ianao mangetaheta, mangetaheta hihaona amin'ny Tompo, dia aza misalasala. Miantsoa ny Tompo ianao, mibebaha ianao. Fa aoka kosa anefa ny isika hanaiky izay sitrapony, satria raha ohatra ka mandeha foana araka izay tianao, tahaka ahy teo aloha, izay mihitsy aho teo aloha. Izay tiako any no ataoko, dia tsy nilamina mihitsy ny ara-panahiko sy ny fiainako. Ry havana, tsy maintsy ho olom-baovao isika. Ary tsy maintsy tanteraka amintsika ilay hoe efa lasa ny zavatra taloha. Indreo tonga vaovao ireo. Eny tompoko. Fahamasinana anatiny sy ivelany. Izay isika vao hihaona amin'i Jesosy. Tokony ho fiainantsika mihitsy Jesosy 24 sur 24. Tokony hiala amin'ny kolikoly, tokony hiala amin'ny lainga, tokony hiala amin'ny fitaka, tokony hiala amin'ny fitiavana harena maloto, tokony hiala amin'ny fijangajangana, ny fahalotoana rehetra. Ry havana, raha ohatra mbola miaina amin'ireo isika dia tsy hihaona mihitsy amin'i Jesosy satria tompoko maro tamin'ireo ny fiainako teo aloha, maro tamin'ireo. Fa ankehitriny mahatsiaro fahasambarana aho ary araka ny teneniko hoe menatra aho ny amin'ny sariko izay navoakako teo, hitanao eo ireo sariko teo aloha. Fa ny sariko ankehitriny dia mahafaly ahy satria tsapako hoe ao amin'ny Tompo aho. Ry havana, tsy maintsy mahatsapa isika hoe ratsy dia ratsy ary tsara dia tsara, satria Andriamanitra dia tsara ka tokony handeha araka ny Fanahy isika. Araka ny Fanahy. Fanahy an'Andriamanitra izany satria isika tsy misy antsika na kely ara fa an'Andriamanitra zavatra rehetra. Ry havana, hivavaka ho anao aho raha maniry ianao anio. hiova tanteraka. Raha ohatra ka tsapanao fa ny fiainanao mbola mandeha araka ny satana satria mbola tsy vita divorce amin'ny satana ianao. Miantso anao Jesosy, te hanavotra anao Jesosy ka raha vonona ianao dia hivavaka ho anao aho. Atolory an'i Jesosy ny tenanao dia afaka ianao mandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ary koa manaiky ho atao délivrance ho afahan'i Jesosy hiala amin'ny ratsy rehetra, hiala amin'ny ratsy rehetra. Dia aorianan'izay ianao dia atao batisa amin'ny rano be, tahaka lalan'i Jesosy dia mandeha amin'izay araka ny fahamarinana sy ny fahamasinana tanteraka. Ry havana, miandry ny hidirana any an-danitra, miandry ny hidirana any an-danitra, satria Ho avy Jesosy eny amin'ny rahona lanitra, hampiakatra antsika tsirairay avy raha mbola tsy maty isika, raha mbola tsy maty isika. Ry havana, hivavaka ho anao aho ary mivavako ianao raha vonona ianao, raha vonona ianao hanolotra ny tenanao ho an'i Jesosy ary hanompo Azy. Na koa efa tao amin'ny Tompo ianao nefa tsy fantatrao ny marina sy ny tsy marina fa mbola nanao tahaka ahy teo aloha, ok ianao hihaino ny video any amin'ny témoignage any maro izy any. Ry havana, tia antsika ny Tompo, tiany isika hiova tanteraka, ka hivavaka isika tompoko. Hivavaka isika. Jesosy o! Indreto izay Jesosy, misaotra Anao ny amin'ny fahalehibiazanao sy ny fitiavanao Jesosy. Tompo ô, ireo Jesosy zanakao eran-tany izay mahatsapa an'io Jesosy ô, fa diso lalana tahaka ahy teo aloha Tompo ô, nirenireny teny Jesosy a, nanao ny tsy fanao Jesosy ô. Ok Ianao Tompo hamindra fo amin'ny tsirairay avy. ho an'izay mandray Anao ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainany anio, izay mibebaka Aminao Jesosy. Raiso izy Jesosy ô! Tompo malala mamindrà fo aminy. Amboary izy Tompo. Diovy izy Jesosy ho hadio mangatsakatsaka eo anatrehanao. Tariho izy Tompo ô! Ampianaro izy Jesosy ô! Mba tsy ho rendrika intsony. Tompo ô, ampahirato ny masom-panahiny ahitany zava-mahagaga amin'ny lalanao. Jesosy o, Ianao ilay mpamindra fo sy mpiantra, Ianao ilay mpamonjy, tsisy afa tsy Ianao. Ianao rery ihany, tsisy hafa Tompo o, Ianao no Andriamanitra, Ianao rery ihany no afaka manavotra anay. Ary Ianao Jesosy dia tsy tia ota Ianao, tsy tia loto Ianao. Tsy tianao Tompo o, ny hanompoanay Anao nefany izay mbola miaraka amin'i Satana ihany, ilay fahavalonao. Fa tianao izay Jesosy ho Anao irery ihany, hanompo Anao irery ihany Jesosy. Ka indreto izay Jesosy mangataka ny fifonana avy Aminao. Mangataka famindram-po avy Aminao. Mamelà Jesosy o. Mamelà Jesosy o, any zanakao tsirairay avy eran-tany. Reo koa Jesosy o. ireo izay miverina ao am-balanao, satria efa nandray Anao ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany, ary efa vita batisa tamin'ny rano be Jesosy nefa ny Tompo mbola nandeha teny amin'izao tontolo izao teny ihany. Jesosy ô, mamindrà fo aminy ireo izay miverina manitry teny eo anatrehanao. Amboary Jesosy, amboary, tantano Jesosy. Henoy Tompo ny fivavaky ny zanakao. tsirairay avy. Jesosy ô misaotra Anao, misaotra ny amin'ny fitiavanao satria Tompo ô, Ianao no nampihiratra ny masonay, ny maso nofo, ny maso ara-panahy dia nosokafanao Jesosy. Tompo ô, midera Anao mankalaza Anao satria Ianao nanasa anay, nanadio anay, nanafaka anay Jesosy ô, Ianao mamindra fo amin'ny tany. Ka ny dera sy ny haja Jesosy no atolotro ho Anao, Ianao ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy misaotra Yeshua Amashia misaotra Tompo satria efa hihidy ny sambonao Jesosy kely sisa ka miantso anay zanakao Ianao hiverina ao anatin'ny sambo fiaranao Jesosy dia ny lanitra izany Mitongava Jesosy, mitongava, satria efa niteninao fa ho avy Ianao hampiakatra anay, ka mitongava Tompo haka ny fiangonanao eran-tany. Misaotra Jesosy. Ny dera ho Anao, ny haja ho Anao, ny voninahitra ho Anao Ray o, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mahereza hatrany tompoko fa tia antsika Jesosy. Tia antsika Jesosy. Raha mivavaka ianao amin'ny fo torotoro sy fanahy mangorakoraka dia ianaonao ny Tompo ary anovanao Izy raha tena amin'ny fanahy madio tokoa ny anatonanao an'i Jesosy. Eny tompoko, tia antsika Jesosy. Zay ra tompoko ny anio an, fa mahereza daholo ao am Jesosy a, dia miandry antsika Jesosy any an-danitra. Aleloia! Veloma tompoko ô! Amen.